Dada candidat ny Malagasy rehetra. Aza matahotra nareo. Dia miteny araka izay fahitako azy aho sy naminavinako azy. Efa taona eo eo izao niverenan'i Dada taty Madagasikara. Nandeha dia nandeha, nitsidika dia nitsidika an'ireny toerana sy faritra ireny. Dia nijery aho, dia nihaino aho. Dia rehefa avy eo aho, variana amin'ilay fahasahiranan'ny olona. Tena mitovy daholo, vonjeo izay Dada, kanto tonga dia ventsainga. Dia gaga mihitsy ny ahy. Dia zao ary, ireo ilay olona niteny hoe aa mbola sahirana izy hirotsaka ho fidiana, dia efa candidat officiel dada zao, io ny numéro, 25 ny numéro. Noho izany an, sérieux amin'izay ny resaka. Amin'ny 7 novembre, premier tour fa tsisy hevitra. Mahatoky anareo anie aho ry vahoakan'i Vakinankaratra, Antsirabe e, mahatoky anareo e. Matoa miteny eo amin'ny public ohatr'izao, masom-bahoaka toy izao, mahatoky aho izay toerana rehetra naleha, na tany Toamasina, tamin'ilay fotoana nandatsahana an'ilay candidature dia nandeha tany Antananarivo tao Mahamasina, tena eo avy eo nankany Mahajanga, dia tetsy Antahofotsy, dia tany Morondava. Ohatran'izao daholo fa nareo no numéro un. Tena félicitation mpikarakara, tena hita hoe miasa miaraka ianareo fa tsy vita teo an! Manao izay mampandany an'i Dada aloha izy ary manao izany manao izay mampandany an'i Dada. Dia izao an, ny zavatra tiako resahana aminareo hoe ity Vakinankaratra ity an, ny source na loharanon'ny harenan'i Madagasikara satria misy eto daholo an ny toetr'andro, misy eto daholo an na ny Fambolena, eto ny fiompiana toy ny ronono. Hay ee! Zay, tsy maintsy hitako daholo nareo raha misy taperana eto ary aa, tsy avelako hanatona anareo reo, aza matahotra. Ka na iza izy na iza izy an, dia raisiko ho namana daholo. Avy ao zany e. Ka aza tapitapenanareo ny hafa, aza takotakonanareo ny hafa. Fa alao izy hijery. Alao izy hiditra. Alao izy handray anjara. Tena vana, tena vana. Zao an, eto Antsirabe an, nanaovako fanambarana voalohany, tsisy mitovy azy hatramin'izay nandanako, ary tsisy mitovy azy amin'izay alehako. Hitako an, ah, ah, mangingina aloha, feon'i dada fa kely sisa. Zao ilay izy, tsika zany an, tsy maintsy miasa miaraka. Ary be dia be ny olona, ianareo an, ahoana dada mba hanampiana anao an? Dia andraso aloha, omaly aho izao avy any Morondava, nisy Australiana izay izy mivady, ity hozy izy, ah ah hoa, tany Mahajanga ireo le vahiny ireo, amenay ianao, ah ah hoa, fananana an'ilay tahiry hampandresena an'i dada isika, izay izany an no alefa, izay izany ny vaovao lehibe hoe hanangana tahiry io fampandresena an'i dada, dia amin'io tahiry io an, na 500 ar alohanao. Na mille, na 10 000, na mihoatra an'izany, ary misy compte bancaire ao nefa tsy hiditra amin'ny détail anie aho fa le olona isaky ny isaky ny faritra le le olona tena te handray anjara ampandaniana an-tady ary zay nampandany an'iny raharaha iny. Tsy azo sakanana izy, tsy maintsy manara-dalàna koa nefany fa misy koa nefa ny ireo mpisandoka ohatra nanaovany an'i Monseigneur Son Eminence, ah, zao no ataontsika avero tsara, henoy, hanokatra kaonty any amin'ny banky dada, io kaonty io an, amin'ny comité de soutien Marc Ravalomanana, dia io an, mandeha ao daholo na Facebook, na Airtel, na inona koa, ireny e, dia miantso, misy téléphone ka raha nandotsaka anao an, dia antsoy fa misy olona responsable ao. Fa tsy maintsy voavalin'i Dada daholo ny antsaiky mineur eto Madagasikara.